miarabantsika rehetrarehetra mila fahasalamatsara sika ny atokantrano lohany anomboany atsika no asa no lohany anomboany alohan'ny resantsika ny tiako hoe teny vetivety hoe amanaraka manao live dia atao amin'ny YouTube ndray fa tsy any amin'ny Facebook tsony dia ho antsika zany zay mbola tsy abonné dia misabonné atao amin'ny info éveil dia active eo ihany koa le cloche ao ambany kely ao dia amizay rehefa manao vidéo dia tonga dia mba fantatrareo na afaka miditra am'le live izay atao dia azadino manao commentaire dia azadino ihany koa manao partage azadino ny misabonné androany ny vidéo ataotsika dia anao fisaorana ho an'ny mpitondra fanjakana ao Madagasikara satria efa maro dia maro no ankizy izay lasany ody any Madagasikara zany hoe raha nanaraka le fitarainana nataoko tao amin'ny réseaux sociaux rehetrarehetra reny dia rehefa nahazo an'le fitaraina moa dia natao le fitaraina satria nyteny za hoe mandra-pahalasa mody an'le ankizy zany dia tsy manao vidéo mihitsy ny aloha ajanona mihitsy ny aloha le resaka tantara le tantarany zao tontolo zao tantarany Afrika tantarany Madagasikara zay resantsika isan'andro fa iny aloha ny resahana dia efa nahazo valiny zany efa hitanareo teo ihany mantsy ny vidéo zay efa nandeha teo dia amizao efa mody tsy kelikely any tanindrazana reo ankizy ireo dia afaka manao vidéo amizay zany zao atsika toizana amizay vidéo dia ny tantarany Kuwait sy ny tariny Arabie Saoudite sy ny tariny zany dia histoire close zany hoe tsy mandray an'iny intsony tsy manao ny resaka intsony zany ny tenako dia misaotra lehibe ho an'ny gouvernement ao Madagasikara nanao ny asany nanaitra nyreo autorité nanao resaka diplomatie entre nareo diplomatie any Madagasikara sy ao Kuwait dia netsika zareo reo nanao ny taratasy nikarakara ny taratasy odiandreo ankizy ireo dia isaorana eto zany ny tenako no manao fisaorana eto satria misy ny ankizy zay efa lasa any tsy nahalala ny saotra tsy zay hiditra amin'ny détail zay zavatra zay loatra fa eto zany misaotra fa raha no tokony nataon'ireny ankizy ireny zany mba fahalalam-pomba kely dia mba misaotra ny fitondram-panjakana na dia tsy hisaotra ny info éveil zany tsy dia mampaninona fa mba manome fisaorana kosa ny fanjakana satria raha tsy izy ireo no nanetsika ny raharaha atao Kuwait dia tsy afaka nody ireo ankizy ireo dia mba tsy tokony ho adino misaotra ny mpitondra fanjakana nanao ny asany satria teo ihany koa ny dalàna nataon'ireo ankizy zay efa rapatrieva ny fanjakana dia mbola mitohy indray ny ankizy sasany zay mba efa ny etsehan'izy ireo tsy nanao fisaorana dia mba tokony mba hialana izany toetra ratsy zany raha mba manome zavatra ny olona manao ny fahatsorapony manavitra anao dia mba tsy tokony ataony miteniteny foana sy ny manaonao foana dia mba tsy tokony ho adino ihany koa ny manao fisaorana dia eto zany manome fisaorana lehibe ny mpitondra fanjakana indrindra fa ianao dia premier ministre nanao namaly avy hatrany ianao ny fangatana zay natao dia isaorana lehibe ampanajana lehibe ny isaorako anao nanao ny asanao ampanalajana lehibe ihany koa ny isaorana ny fitondram-panjakana ny ao Madagasikara nanao ny asany dia mba nafatra kely ihany koa zany ho anareo zay mbola Kuwait na ho anareo any Madagasikara zay vao niala indray satria ny teo zany mbola tsy vita akory mbola tsy dia mody any daholo izy rehetrarehetra fa mbola ny andiany vitsivitsy ihany nody dia il y a 2 jours zay dia efa nisy sahady eninay zany hoe tonga indray any Oman any ao akaikaiky Arabie Saoudite dia eto zany dia mba manafatra hoe le malagasy zao foana ve zany no atao ny efa fantatra hoe zone rouge le izy ny aty te ody ny any ndray mbola misisika hiverina dia isaky ny enim-bolana zany ve dia andeha anadala ny fitondram-panjakana izay manana ny asa ataony izay manao ny asa tokony ataony hoe ody indray zay fa mijaly fa live zany foana ve no atao
de aiza ny avitra atsikany zany ny rehefa tsy alaina anareo a dia manaratsy ny fitondram-panjakana alaina kosa indray anareo a tsy mahalala misaotra de zany foana re ny atao mba tiako tsindrina kely zany ao anareo mpitondra fanjakana de mba jerevo akaiky satria lasa ohatrany hoe ataony reto ankizy reto tohatra ataon'ireo olona izay mahazo tombotsoa manafatra ireo ankizy ireo sy mahazo tombony any amin'ny le fahinoana azy zany a tsy agence le manafatra fa tena olo-tsotra izay manana ny maizy azy ao amin'ny tanànany arabo ao izay miara-miasa amin'ny olona kaikaiky ny fitondram-panjakana ao Madagasikara ary ireo olona ireo no manondrana tsokosoko ireo olona reo nefa ny kosa indray a tokony mba ho fantatra ihany zany hoe ny amin'ny fomba fivoahan'ireo olona reo ao Ivato zany hoe miara-miasa ary zareo manomboka avy any amin'ny président Fokontany ka hatrao amin'ny ministère de l'intérieur fanaovana passeport ny fivoahana visa ny fivoahana ao Ivato de mba jerijerevy ihany zay satria isaorana aloha sady manao ny asana roa tokoa nareo satria fa misy ihany koa ny tratra ho an'ireo manao kolikoly mamoaka ireo olona reo tsokosoko misy ihany koa ny tratra nyreo manao kolikoly manao passeport de isaorana betsaka tsy azo atao kosa angamba manao hoe tsy manao ny asana izy ireo fa de manao ny asany tokoa izy ireo ary mba omena applaudissement kely ihany kosa mba anoizana izy ireo manao an'izay asany zay fa de il y a 2 jours ohatra teneniko teo de fa nisy indray tonga any amin'ny tanànany arabo de raha ohatra tompoko raha mba andeha ihany miasa any de mba aza dalainareo ny mpitondra fanjakana hoe andeha angataka indray hoe tonga alaivo zahay fa mijaly alaivo zahay fa marary ao zao nisy ravaviray ny Koweït marary lefako eto izy jerevanareo izy rehefa avy eo marary de nangataka tany amin'ny ambassade de nibloquevany ambassade dia sady tsy misy miraharaha ny patron iasany ty ramatoa ity tsy miraharaha ihany koa le any Madagasikara dia io zany zao ny hafarany alohan'ny nalaigny vidéo malongany ke alaigny vidéo mivola ambil mikoragna izy ave mbo raha mahafalifaly zare mbo mikoragna raha haty fa vidimen'izy tao nefa tsy nahazonono seky rakoragny motakory raha mivolagna Ici je dis mal la caméra. Ar patron nandiko mo lang nina ha bom pila de takat de na mengena. Is mazang madahan na kasi je te is je proposal mama kula sa ana ko Madagascar ana fis. Ana fis. Ana fis is nicht tundra. Izy tondra na. Izy tsara tondra na hoe fa izy teta vafara mbola mandeha tady sa tsara nipody teo. Mbola fanadeka ke mo izy lanky mama ana goe. Ino fikizy. Ary baba mandeha ke. Baba se mandeha. Tsara mandeha ke ary bangazina jiaby mo an-tragno sa nifindesy l'hôpital ato. Agny ambany. Ambany? Tsy akaty. Mitafandriako. Mitany fandrianao Are sana nakabe mado kabaisa anaty saky dia mbola iarahanay fanerasera am'izay ankizy afaka amin'ny ankizy zay mikarakara azy ty moa zany raha namaso akaiky dia mena torohevitra amin'ny fomba andefasana an'ity raha vavoray ity any Madagasikara dia raha mba maheno an'izao afatra zao ny avany dia hitanareo ihany zany fotoana ialany avy any Koweït de mba ny fomba hitsenanareo azy any Madagasikara satria marary de marary mafy izy dia toy ny tapakalalan-dra dia zany mba mila fahaizana ny mitsena azy any Ivato dia mba mila tsindriko kely ihany koa zany ho anareo ngamba de teny fitondra fanjakana hoe mba tsy zavatra tonotony koa raha tsy angataka isan'andro tsy hoe angataka fa mba mila mba jerevana kely ny ao amin'ny ambassade mikarakara reto ankizy reto satria betsaka ary maro dia maro no mitaraina ty amiko hoe tsy hitanay intsony ny atao satria manana olana izahay dia
bloqué ny ambassady mitaraina zahay de tsy mamaly mihitsy ny ambassady nefa ny kosa ny sasany toy ny hoe ny Philippines na reny indiana reny dia mihetsika ny ambasadin'izy ireo mihetsika fitondran'izy ireo mapody avy hatrany mandray ndraikitra avy hatrany rehefa misy olana fa betsaka ny gasy mitaraina zany hoe ny ambasadiny ao Arabie Saoudite tsy manao ny asany tsy mihetsika de mba jerevokely zay satria manjary asimba ny diplomatie entre ny Madagascar sy aty ivelany amreto toerana iasan'izy reto moa tsy de idirako loatra fa tsy fantatro na hoe be fitarainana loatra kosa ngamba ny gasy tsy fantatro na zay fa mba misy jerena kely ihany satria misy ankizy de mbola amperinasa anatin'ny contrat izay manana patron tsara ary tiany ny asany de mba mitaraina dia tsy misy mieno izy ireo de raha mba ohatra zany mba azo atao ihany koa mba asina pôle kely zany hoe mba itaraina nyreo ankizy ireo miasa ao amin'ny tanin'ny arabo misy ihany koa any amin'ny toerana hafa satria mafy ny mahazo azy ireo mafy ny misy anatin'ny 2 heures de temps isan'andro ny isan'alina zay vao matory mafy be zany eo ihany koa ny aretina na de marary izy ireo tsy avelan'ny patron ny hiala sasatra fa di manohy ny asany de tokony mba asina karazan'olona tsy fantatro zany hoe ny antsona anazy any Madagascar na efa misy na mbola tsy misy ohatrany hoe assistante sociale na psychologue na zavatra ohatr'izay mba atao fotsiny hoe mielo ireo ankizy ireo na ny fitarainany fotsiny raha ohatra ka tsy mieno ny fitarainany any amin'ny ambasady mba hitarainany reo ankizy ireo satria lasa mampideprime azy ireo de lasa voany dépression izy ireo de tsy mahavita ny asa tsony de lasa mienjera ny sasany avy amin'ny escalier na avy any amin'ny rihana de toy nahazo ny tiravavray ity dia zao lasa nahazo takaitra tapaka lalandra mila mba enona ihany koa zany eo mba mijoma olombelona mba enona ny fitarainan'izy ireo na eo ihany koa any reny zay mody efa lasa ny Madagascar voany dépression reny satria noho ny fijalinana azo azy taty noho ny izy mijanona irery tsy manana namana tsy manana havana de izy ireo samy gasy eo zany mba mifampitantara nefa samy mifampitantara mifampizara problema fa samy manana problema ihany koa fa raha azo ny fanjakana atao zay mba asina torohevitra ihany zany nomeko fa tsy hoe mangataka ina fa torohevitra mba asio olona iray olon-dehibe iray mba mieno ireo fitarainan'ireo ankizy ireo na mba asio ihany koa mba hanao ny asany asina olo-dehibe mahavita ny asany mikarakara mandraindraikitra mikasika ny papien'ireo ankizy ireo satria betsaka ny taraina taty amiko zany de nenoko neno an'le fitarainan'le ankizy de samy manana fitarainany misy ny any sasany manana patron tsara fa tsy foin'le patron le olona dia aemitraemitra ny foana zany le contrat na de vita zany le contrat de tazomin'le patron ny passeport amizay mba tsy afaka mivoaka le olona dia tsy tantotsony le asa lafo le asa mafy be de voatery mitsoka le ankizy de tsy mahazo tsy manana passeport de misy ihany koa sendran'le passeport sendran'le papiasa patron raha tsy fanahy de mitsoka ny ankizy satria tratry ny kapoka tratry ny asa mafy de tsy manana passeport ihany tsy manana papier ihany koa izy dia eo ihany koa moa nefa taritiny ny namandratsy zay efa voatariky ny namandratsy de taritina andeha anaonao foana dia mitsoka koa reny de tsy manana papier dia mba zay zany mba angatana hoe mba jerevo kaiky le resaka papier n'le ankizy mba tsy mizay mba misy mieno izy ireo misy problème misy de misy mieno izy ireo mba tsy angatan'ireo ankizy ireo isan'andro ny fanjakana satria nareo manao ny asanareo nareo tsy hieno ny fitarainareo isan'andro hoe Koweït indray Arabie Saoudite Liban indray nareo manao ny asanareo de mba zay no tsara jerevana kely amizay mba tsy hitaraina lava izy ireo jerena eo ihany koa zany le ny fandefasana an'ireto antsokosoko satria sady tsisy vanina no misy ny akamarozan'ireo olona reo anaovan'olona kolikoly any Madagascar mivarotra ny fananany anaovan'ireo antoka ny fananany sy ny tany ny trano sy ny rehetrarehetra mba ivoan'ireo lambolamboindry zareo le ankizy sy ny ray aman-dreny hoe tsara ny ary manao zao ny asa de ity meo antoka izahay de ny zananareo miasa any mandoa tsikelikely zany zavatra zany efa raha
araky ny fitantarany olona zany jerevana nanontaniana ny fotony a dia ny teny hoe le olona manafatra mihitsy zany le patron any am'ireo toenareo manafatra efa mandoha karama nefa le olona izay mandefa nyreto ankizy reto antsokosoko mandefa nyreto ankizy reto araka kolikoly dia mbola manao kolikoly maka antoka ny ray aman-dreny zany hoe ny olona efa manana fahoriana ny olona efa mijaly dia mbola vao maika ampijaliana ny olona efa tsy manana vao maika esorina indray na ny kely ananany dia tsy ho avitra mihitsy tsika raha izany foana no atao fa mba okamba samy hijanona kely amin'izay aratsiana toetra zay dia tsy dia janona ela eto fa zay zany dia misaorana betsaka ny fitondram-panjakana na tsy nisaotra ny ankizy tsy mampaninona mihitsy satria ny ainako teo ny latsa ny ainako teo ny ompa ny ainako teo ny zy rehetrarehetra misy ny ao amin'ny commentaire dia tena efa tsy mahavita mijery sony satria zavatra mamoa fady ny tenen'ny sasany zavatra menatra nefany mba misy mpianada mijery an'le commentaire misy ankizy tsy ampitoana dia misy commentaire zao mihitsy le anadako zao mihitsy no mahita n'le teny ratsy be ataon'le ankizy le miteny hoe azajerena azavakina le izy fa tsy ampararisaina amin'io anao fa zany hoe mba teneniko zany hoe mba ajanony re le teny ratsy fa mba olona manao ratsy anao no enjena le olona manao ratsy anao no paina fa tsy ny olona manao soa sy manampy ny gasy mitovy aminy satria anareo manompa indray andro raha misy olana tsy maintsy mbola angataka amin'olona ihany angataka amin'olona dia ahazo an'le zavatra ratsy ataonareo aza manao amin'izany fa tsy mety satria mba fidifidio ny zavatra voaka amin'ny réseaux sociaux fa efa dia ataon'olona resaka mihitsy ny gasy hoe betsaka tsy manaja tena betsaka manao zavatra mamoa fady mba jerevy ihany hoe misy mpianaka misy mpianada mijery nytony zavatra tony fa tsy anareo rery antsy misy mety aminareo le teny ratsy satria mety sorena anareo mety aminareo zay fa tsy mety amin'ny olona isan-karazany tsy anareo rery ny réseaux sociaux fa olona be dabe no mampiasa eo olona be dabe ihany koa mijery sy mamaky an'le commentaire dia mba afaka manao commentaire afaka miteny zay teneniny fa mba angatako zany hoe mba hatsahary le teny ratsy fa tsy tsara zay zany dia isaorana nanaraka hatramin'ny farany ao amin'ny info éveil ao amin'ny YouTube indray manao live dia misabone daholy zay manaraka ny info éveil satria mbola betsabetsaka ihany ny vaovao izay hoteneniko fa aleo misabone dia manao live tsika manaraka dia misaotra betsaka dia nanaraka hatramin'ny farany dia mametraka ny veloma mandra-piona veloma daholy Tapahan. Iya.